fanandriamantsika. Amen. Iresakitsika androany a ny ao ambadiky ny fahafatesana efa niseho teo ny lohateny fa horesantsika tsikelikely zany alefatsika miandalana mandra-pahatonga ny fahatakarantsika ny atao hoe fiainana mandrakizay. Jesosy Kristy tombo mihintsy ny avakoisana no nampianatra ny mahakasika ny fiainana ao aorianan'ny fahafatesana. Naka fanoharana ray Jesosy Luka 1:20. Fanoharana io fa rehefa miresaka fanoharana Jesosy tsy mitovy antsika manao fanoharana dia mamorona parabola ao ny fitenenana. Fa ny Jesosy rehefa manao fanoharana izy dia miaina amin'ny zava-misy hatrany ny fanoharana. Ndao hoe raha antsika rehetra mamaky Luka 1:20-27 iverimberiny eo iteny fa tsy maninona efa eny amin'ny fafana izy zao mamakytsika dia miara mahita an'izany ampianaran'ny tompo manao hoe nisy lehilahy manankarenanankiray niakanjo volomparasy sy fotsy madinika sady nianarana fampesana tamin'ny fafinaretana. Ary nisy olo malahelo firenena anankiray atao hoe Lazarosy napetraka teo anilany vatany. Ary mahinona zay latsaka tamin'ny latabatra manankarena izy fa mialika kosa no afaka nomenaka amin'ny feriny. Ary maty ilay malahelo dia nentiny anjera notratran'ny Abrahama. Ary maty koa ilay manankarena dia nalevona. Ary raha mijaly tao amin'ny fiainany tsy izy ka niandrana dia nahitany Abrahama teny lavitreny sy Lazarosy teo an-tratrany. Amen. Zay ny fandoharana iangantsika amin'ny fizarana voalohany. Ndao ary aza vaika aminareo amin'ny antsipriany zany zavatra zany. Raisiko aloha ny 20 nisy lehilahy manankarena anankiray niakanjo volomparasy rongony fotsy madinika sady nanaraka fahasatrisan'andro tamin'ny fafinaretana. Io le lehilahy tsy hoe manao kravaty izy dia amin'ny pasteur amin'ny kravaty foana fa tsy mitovy amin'ny toetra amin'ny pasteur io. Ary nisy olo malahelo firenena anankiray tao hoe Lazarosy mipetraka teo anilan'ny vavahadiny. Iny le sarin'ny Lazarosy iny. Ary nanino mba hihinana izay latsaka teo amin'ny latabatra ilay manankarena izy fa nialika kosa no avy ka nilelaka amin'ny feriny. Zay aloha ny ajanoko hatreo. Miaraka amin'Andriamanitra ny avakoisany misy zavatra anankiroa tsy azonao elana. Fa namseho azo miaraka amin'Andriamanitra tahaka ninona renao ka tsy vitanao izy ireo dia aza mananteny ianao ny ahita ny fiarahan-dalina amin'Andriamanitra. Tsy voasoratra reo ndao ny vakitsika Genesis 1:5 dia ho hitantsika eo hoe iny zany fepetra anankiroa tsy azo elana raha miaraka amin'Andriamanitra zany. Ka raha ny ray aminao fotsiny ny ataonao aza manantenynao fa hita soa miaraka amin'Andriamanitra. Ndao hoe vakika Genesis 1:5 tsy voasoratranao zany 5 amin'araka hoe mbola tita ve? Ndao ary Genesis 1:5 amin'ny anaran'ny tompo. Nampiavaka Noa dia zavatra anankiroa. Ny anankiray voalohan-drindra Noa dia tsiny tamin'ny olona nanino niara-belona taminy. Zany hoe ny olona nasitran'Andriamanitra dia tsy manana problema amin'ny tontolo mpiaramonina. Fa misy olona voampotra izy dia problema mpiaramonina. Azonareo hoe misy olona voampotra izy dia raisika amin'ny problema mpiaramonina. Zay zany ny anankiray kritera ray voalohany-drindra. Fa ny kritera ray faharoa raisana famonjena dia manino miara-mandeha tamina Andriamanitra. Dia jereo ny didy folo fa ireo anankiroa reo ihany no very. Ny didy efatra voalohany dia momba n'Andriamanitra. Fa ny didy enina farany dia momba fiarahamonina olombelona samy olombelona. Zany hoe tsy kristianina ny kristianina anankiray raha miara-dalana amin'Andriamanitra nefa mpanankiroa tam-piarahamonina. Azontsika tsara ve? Dia ity mpanankarena ity nahatonga azy manana problema tsy nay miara-nena tamin'ny Lazarosy mamonjy. Azontsika tsara inona ny zavatra antrano mba tonga Lazarosy nangataka fa namety sa tsy nomety. Fa inona nataony ngaray
maniry mba ina azy latsaka tamina tabatra le manankarena izy fa ny alika kosa no nelaka amin'ny feriny nahazo zay latsaka tamina tabatra ve lazarosy manta sa tsy nazo rehefa tsy mahay mijery fiarahamonina ianao na miseho azo pintakininna masika be zany teniko zany fa tsisy lan'andriamanitra anao ary zany matonga hoe fiarahamonina mafinaritra ny fomba fiteniny tanora am'izao fotoana manao olona leo lamina be de ahoana ny toy ohatra anabe konay zany zao tena mahito resaka azy mihitsy ke reto avany reto zany zao no ampitenenana vaovao manao olona reo milamina tsara milamina tsara ohatrany any am-piangonana zany hoe rafitra efa napetraka andriamanitra tsy maintsy mahay miaramonina ianao fa raha tsy mahay miaramonina amin'nyaka ianao aza manantena famonjeny zay a tsy maintsy maninona tsara fa ity lelam-panankareny ity tsy nay miaramonina ka nany kravaty ary izy dia tsy voavonitsy fa tsy mpanankarena rehetra very a so dia misy teny hoe araiky daholony rehefa verona rehefa manankarena tsy niteny an'izany a fa raha mpanankarena ka nay miara-miaina ampiaramonina ianao dia voavonjy ianao fa raha mpanankarena tsy may miara-miaina ampiaramonina ianao dia very ianao fa namanja koa ianao ka tsy may miara-miaina amin'ny fiarahamonina ianao dia maninona zany hoe kritera tsy azo ilana ny fiarahamonina ary zany natonga an'andriamanitra napetraka hoe tiako vaovao nomeko anareo dia mba hifankatiavanareo eny aoka nitiavaka tahaka nitiavaka anareo mba hifankatiavanareo kosa zany nafantarany olona fa mpianatra anareo raha mifankaty tika zay raha tsy may raha tsy may mity mpiara-belona aminao ianao tsy ho tafavoaka velona miaraka amin'andriamanitra tsy resahako tsy le kritera faharoa teo le maninona miara-mandeha amina andriamanitra iny efa itsika tsenjery fa tiako apetraka fotsiny ary zany natonga jesosy nampianatra fitia fa hafa nataoko tamin'ny tokoteny kely le hoe fitia fa hafa tiavana dia ninona favary nampianatra jesosy io misy fahavalinao dia tiavy fahavalinao io fa aza mieritreritra hoe namako ihany no tiako fa tsisy mahasamihafanao ny devoly na ny namanao ihany no maninona tianao fa tiavo na de fahavalo azy toy ny tantara io zany izy rola averiko indray a inona ny zavatra antrano maty le malahelo sady mijery saritsika no mijery soratra maty le malahelo dia nety anjera le tratra ny Abraham iny zany maty le malahelo dia nakaiza fa maty le manankarena dia naninona nalevo ary raha nijaro tao amin'ny fiainatritra izy ka miandrandra ahoana am-poziny raha miandrandra ahoana am-poziny olona miandrandra manao am'izao fanontaniana mipetaka ambany izy zany sa ambony raha miandrandra nidiny izy zany sa miakatra ohatrohatro zao zany no fandehan'le tantara maty le malahelo dia nentiny anjera le tratrany Abraham fa maty kosa lay mpanan-karena dia nalevo ary raha mijaro tao amin'ny fiainatsika izy nanina izy tao amin'ny toerana io nijaro tao amin'ny fiainatsika dia miandrandra dia nahita ny Abrahama teny laviteny sy Lazarosy teo atratra hita zany sa tsy hita ny amoniny Lazarosy zany hoe mazava ho azy vo mikipo ny masonao zaran'olona ao a izay nahatanteraka ny fepetra anakoroa na miara-belona tamin'ny mpiara-belona taminy sady niarana dia tamin'andriamanitra dia hoentin'andriamanitra makaiza eny tamin'ny Abrahama fa izay tsy niarana dia tamin'andriamanitra sady tsy mahay miara-belona amin'ny olona dia manahirana be reny izy amin'ny fiainana raha vo izay izy a dia mandeha makaiza ny lalany vo mikipo ny masony kely amin'ny fiainantsika fa mahita ny Abrahama sy Lazarosy ny lamina be izy sa tsy nahita mahita dia mitsiriritra fotsiny hoe raha mba izara mantsiny teo amin'ny toerana dao a verenantsika indray ary le izy teo io ka toko fahinambiny folo andiny faharoa amby roapolo maty le malahelo dia nentiny anjerany tratrany Abrahama ary maty le manan-karena dia nalevo ary raha mijaro tao fiainatsika izy ka niandrandra dia niatany Abrahama sy Lazarosy teny antratrana eno itsara ty fampianarako ty valina be a raha ity fampianarana resaka amin'nararetsy ity na mikipy ara-matroko dia kotsenjena satria efa manjato ny nanovako an'ity fampianarana ity fa mahagagana fa zay fiangonana andehanako hitondravana izy ity mbola tsisy mahay azy daholo hoe zany le tenen'isaka lahady
dia gaga zany tena dina fotsiny zany mataon'olona ampiangoana tsakalaitsy matahotra mampatahotra inona zany mataona ty ampiangoana fomba fotsiny fanena zavatra teneny aby tsy hainy akory da ho ary inona zavatra nitrano lioka toko fahena biby folo very aloha le mpanan-karena sa tsy very tena very a naninona tsara izy le teneny teo naninona tao fiainatsika mijaly misida zany tao le fiainatsika fijaliny fa izao no lalan'le very jerevy tsara ary maty le manahery dia nentinenjena le tratran'ny abrahama ary maty le manan-karena dia naninona mazavatsara zay milalana naninona izy voalohany drindra naninona izy faharoa ary raha mijaly tao amin'ny fiainatsika izy inona zany no toerana misy azy fiainatsika ka hoana ny posiny ny andranjy nidiny izy zany sa niakatra ary raha nidiny izy a dia inona zany ny lalan'le very maty nalefina nidina tany amin'ny fiainatsika lalan'izy io lalan'i Jesosy io da ho any jerevantsika mifanekam-ponony maty nalefina nidina fiainatsika da ho vienina n'le fanekam-ponony hatramin'ny voalohany dao miara-mamerontsika amin'naratomponao hoe minan'andriamanitra ratsika fanao lavitra sy tany ary mino ny Jesosy Kristy zany anatona nataontsika izay torotorona tamin'ny fanamasina nateraka marina Virginy mijaly nanapaka Ponty Pilate petraka ny fanontaniana lalany zany lalan'i Jesosy very zany Jesosy sa tsy very very mampalahelo fa naniko Jesosy tsy nefa very fa manino izy no very nisolo elokao azonareo tsara nisolo elokao Jesosy dia very no mianitro da ho ane jerevantsika retytenirety korintianina faharoa fa dimy faraika amby 20 izay tsy nalala ota dia efa nataony otamonjy atsika mba ho tonga fahamarinan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy isika za zany lasa no amarinina tao amin'ny Kristy a fa Kristy ilay tsy natonona nota natao inona ota zany hoe ny otako ray manontolo ka hatramin'izay ota mbola ho ataoko dia nifindra nakaiza daholo nakany amin'ny Jesosy dia taizay tsara ny lalan'i Jesosy rehefa maty izy maty ka nalevina nidina tany amin'ny fiainatsika inona ny lalan'le very tao amin'ny toko fahena biby folo maty ka nalevina nidina tany amin'ny fiainatsika very azy zany Jesosy sa tsy very very fa sofa firy andro fotsiny telo andro fotsiny sofa telo andro fotsiny ny fahaverezan'i Jesosy ny iaina fiainany tsy hita noho ny amin'ny tenany sa noho ny amin'ny tenako eto dia tia ampisaitsainanao sahady ampisaitsainanao sahady a vao mikipo zany ny masonao dia firy fiaina dia mba fantatrao fa izy lalana lehanao vao mikipo masonao tsy mahazo rehefa maty fanontaniana miperaka afaka mifidy ve le mpanan-karena hoe arino tiako sa tsy arino da ho ary verena mitoizantsika mitoy any toizantsika mitoy any ohatran'izao zany le tantara teto ny tany maty le mpanan-karena maty le mantry lasa nitratrany Abrahama maty le mpanan-karena nakany amin'ny fiaina dia andao toizantsika aloha mitoy any ho hitantsika eto mitoy any verena andao vakina ny 2020 nareo ilay magnampy ny 2020 amin'naratoa ay misina tao amin'ilay fiainatsika avo be fa afaka ny safidy miala tao ve diaray dikan'izay raha miandro faky anao vao anao safidy tsisy azonao anao tsony androany anao mila manao safidy ao a tsy rehefa mikipo ny masonao ka izay anao vao anao safidy fahaverezana no azonao tsy zany mamorona fa miten'Andriamanitra no miteny nisinina tsara no tao amin'ny toerana io ave natazana izy sa tsy natazana ny Lazaro sy Abrahama le laviteny natazana sa tsy natazana natazana fa afaka mifindra toerana sa tsy afaka dikan'izay tsy manana safidy intsony ianao vao mikipo ny masonao vitany aminao androany ianao nao zen'Andriamanitra manao safidy
ka anao safidy sa tsy anao? Ho hitako eo zao. Androany ianao teren'Andriamanitra anao safidy, ka zay safidinao androany no lalanao ao aorian'ny fahafatesana. Ary zay safidy raisinao androany tsy maintsy fikirinao zay ianao vao tsy tafala amin'ny toerany intsony. Tao any ampeso ny andriny fa dia miroapolo. Nanina tsara, magnano izy eo amin'ny andriny fahadimy efatra miroapolo. Fa nanina izy eo amin'ny andriny fahadimy miroapolo. Fahadiran'ovana. Iza ny teo fahadiran'ovana mandrak'izay ao rehefa fahafatesana, tsangana an-tanana. Iza ny teo fahadiran'ovana mandrak'izay ao rehefa fahafatesana. Misy sa tsisy? Ay ve? Dimy fahaenina amby roapolo amin'ny anaran'ny Tompo. Afaka mifidratoerana ve? Tsia. Dikan'izay, rehefa mikipo aminazy vao anao safidy, mbola afaka manao safidy sa tsy afaka? Androany ianao mitakin'ny Tompo anao safidy. Dia androany ianao mitakin'ny Tompo andike. Dia androany ianao mitakin'Andriamanitra. Amantatra ny tontolo mpiainanao. Aiza ny lalana tianao aleha. Androany ny faritana ny lalanao ao aorian'ny fahafatesana. Ka androany ianao mitakin'ny Tompo. Zavatra roa zany teneniko anareo hatreto. Ny ray voalohany indrindra dia izao. Rehefa tsy anao safidy ianao androany, dia ho diso lalana. Iza ny mahalala raha voaketsy ianao rehefa aveo dia vidy. Misy mahafantatra ve? Dia aza manao safidy ane androany. Dia aza manao safidy ane androany e. Dia ho hitanao raha sanatrizany mivoaka eo ianao voakina tômôbila, tsy maniry loza. Ho an'ny olona tsy manao safidy, raha izay. Dia tonga dia diso ny lalana fa rehefa maty izy tsy azo arenina intsony. Fa ho an'ny olona ihany koa nanao safidy, fa tsy mitahiry safidy. Dia aza manantena ninina eo amin'Andriamanitra, fa Andriamanitra tsy hanome anao ny lalan'ny famonjena androany ny fotoanany safidy. Raha izay. Faharoa zavatra teneniko aminao. Mazava tsara ny tenin'i Jesosy, misy ny afobe sa tsisy? Misy. Tena misy ny afobe. Ary rehefa tsy hay-anao safidy ianao, dia ny androany, dia ho any amin'ny afobe. Finenakiray fahatelo teneniko aminao dia izao. Misy ny vahaolana sa tsy misy? Raha manaiky an'i Jesosy ianao androany. Raha tena manaiky an'i Jesosy ianao androany. Raha tena manolo-tena ho an'i Jesosy ianao androany. Raha tena manaiky ianao ny ho antsoin'Andriamanitra androany. Hiala amin'izany safidy diso zany. Dia alan'Andriamanitra any amin'ny afobe ny anaranao manomboka amin'ity an'ity. Dia avadika Andriamanitra any amin'ny tratrany Abrahama. Fanontaniana apetrako aminao any. Ao anatin'izany rehetrarehetra izany. Fanontaniana ambony ianao tena tsara mihitsy. Tsy mahavita mamonjy teny ianao. Izy ary namonjy anao, zay fanontaniana ngezabe. Tsy mahavita mamonjy teny, fanontaniana nahavonjy an'ity lehilahy ity ve ny arenany, mpanan-karena sa tsy mpanan-karena? Fa nahavonjy azy ny arenany sa tsy nahavonjy? Nahavonjy azy mahay izy azy jiosy sa tsy nahavonjy? Tagdio ry avako isany, tsy ny mahay ianao anao no mahavonjy anao. Mila mpamonjy ianao. Iza ny nisolo vaky amiakalana teo? Ahoana tsara le fahafatesan'i Jesosy? Maty nalevina. Zany Jesosy. Ary zany ny zavatra tiany Jesosy ho fantarinao androany. Fa te hisolo tenanao izy, fa izay mitsangana eo anatrehany ihany. Miteny mihitsy izy. Izay menatra eo anatrehany olona ozy izy dia manino? Menatra azy koa amin'ny andro farany. Androany ianao, menatra ve ianao hitsangana eo anatrehany Jesosy? Fa raha menatra ianao hitsangana eo anatrehany Jesosy androany. Menatra anao koa Jesosy amin'ny andro farany fitsolosolany olona.
nindisony ianao dahoara ianao tsika ty raharay ty izy mpanompon'Andriamanitra nangana anao eo raha tena manolo tena maro fa hoitototototompia fa soranao Jesosy raha mitsangana ianao rehefa fe anao tena matsy ninisony Andriamanitra maneho fitiavana anao Jesosy Kristy lay nanaitra hitondra ny fahotana sy ny fahotana androany raha resy lahatra ianao misokatra ho anao bokyny fiainana andro rahatana ny anaranao androany raha resy lahatra ianao mangataka anao hitsangana eny am-pitoerana eny raha eny fanandray an' Jesosy ianao avaozy ny fanoloran-tenanao fa raha mbola tsy nandray an' Jesosy anao androany fotoana mety androany ny andraisanao an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao aza mangataka andro hoe andao amin'izao ora sy fotoan'izao fa miandry anao Jesosy
Mangataka-nao ahitsangana eny mpitoerana eny. Avereny zao vavaka izay ataoko izao fa fotorotosy magorakoraka dia tsy ataon'Andriamanitra tsinotsinon-jany fa zay rehetra manatonanto tsy mba misy io lava. Avereny zao vavaka izao. Jesosy misaotra anao zaho fa tena tianao aho, tsy fonao very aho fa nanehoanao fitiavana androany, nampafantarinao ny antom-pisiko fa nampafantarinao fa mila misafidy aho manomboka androany, fa mivelarina eo amiko ny fiainana sy ny fahafatesana. Ity aho mifona aminao a Jesosy, mamelany ny eloko, mamondrafo amiko, diovy aho mba ho afa-keloko, sasao aho afa-pahotana, manokatra ny varavara-foko a Jesosy. Midira tampoka anao, manaiky anao tompoko sy mpamonjiko aho, manomboka androany Jesosy, ianao tompony fiainako. Ibebako ny ratsy rehetra mangetra anazy Jesosy, rehetra-pahotana rehetra ialako manomboka androany. Misaotra indrindra, azoko antoka fa mamena ny eloko ianao, voasoratra ao amin'ny bokin'ny fiainana ianarako. Mankasitraka Jesosy. Rehefa hita le olo ray nasainy ny ray tanàna, zao fanontaniana apetrako aminareo, iza lafo ondry ray sa manasa ray tanàna? Manasa ray tanàna ny lafo, zany hoe mihoatra lavitra noho ny valeurany very, ny valeurany fiarabana. Hitanao zany rehefa aveo fa fiarabananao zay vao nanolo tena teo, fietipety rehefa aveo. Teaka mafimety moa n'Andriamanitra menaka rehefa aloha fiarabana fa aloha ny olona ka fiditry ny fanjakany lanitra. Nohariny tamin'ny farantsakely ilay vehivavy anankiray, Luka 3:10 daholo zany. Nohariny tamin'ny farantsakely, rehefa tadiavina ilay farantsakely, navoaka daholo ny mpifafa, ny fafana ny trano, hita ilay farantsaray, nasainy ny Dorcas. Satria ny vehivavy rehetrarehetra tao an-tanàna ny nasainy ilay vehivavy. Iza ny lafo, le farantsakely sa manasa vehivavy rehetrarehetra ao tanàna? Manasa n'ilay vehivavy ao tanàna ny lafo, zany hoe sabidy ny fiarabana ny olona ray tafiditry ny fanjakany lanitra, ary androany nino ahy fa misy olona ray tafiditry ny fanjakany lanitra, tsy nahalalakory ny lalana. Fety be tsika rehefa aveo, fiarabana ny tafiditry ny fanjakany lanitra.
tandena kray fahatelo loka toko fa 5 miah lay zanakadala lasa nabe nitsifana tany am'izay naleany tany ary ito fa miverina fa rehefa miverina dia inona no nataony dada nameny kiapa nameny peratra nameny akanjo naminony ino izy teo ondry amanomby siosy ary misy fety be dine dansant zany mihitsy iny a sady nandino mihira ninakany fa feokakarezony fa misy ina ho tanàna mody le adalina fifalian'andriamanitra inao zay miverana ka ho ary zay ny antony fifalitsika rehefa aveo da hoary itoy tantara ao arinany fahafatesana fa tsy atreo fa mitoy tantara ao arinany fahafatesana inonarana mitranga ao ambadiky zany zao ny zavatra hitatsika teo afaka ny ampita velo ty lehilahy tany amin'ny fiainatsika ty nakany etratrany Abrahama afaka sa tsy afaka ahoana ozy izy ary izy niantoka nanao hoe ry Abrahama raiky eo mba mirafo amin'ny Kairôla zakosa mba nomokatendry ratsan-tanany amin'ny rano mba mpangatsitsika anelaka fa fadiranova na hoe tao ty lehilahy fity afaka nandena anatona rano sa tsy afaka tsy afaka bareny lalana aza manantena zany raha tsy nanapa-kevitra ianao mandovoary dia aza manantena ny azo ny fiainan'io ka hoe rehefa maty avoanao ny fanapaha-kevitra indrisy fa ny fanontaniana mipetraka ihany koa tao anatin'izay 5:7 da hoany vakitsika vakina 5:7 sy 7:7 aloha ny amin'ny anaran'ny tompo toizatsika arainy a manana raha madiny mbola velona dia izao problème miseho ao anatin'izay afaka nidina ve izy nandeteny tamin'le raha lany hoe manapa-hevitra ry zalavaka ravo be ao afaka nidina izy tsy afaka bareny lalana tsy afaka nidina koa izy tetỳ-tany ao arinany fahafatesana da hoany zany dikan'izay za rehetra tsy nivery tetỳ-tany rehefa lasa any anao sy nitranonao fa inona zavatra nitranga tao anatin'izay nangataka izy mba mangataka ao raiky mba irao Lazarosy akany amin'ny tranony raiky fa manana raha ladimy aho mba ilaza tsara aminy fa ndrao mba ho tonga ty amin'ity fijaliany ty koa izy afaka nandeha ve Lazarosy mivalina 5:20 fa hoy Abrahama taminy manana ny mosesy sy ny mpaminany izy dia aoka hiaireo izy midika ny mosesy sy ny mpaminany dia baiboly testamenta taloha tamin'izany tsika mbola tsisy afa-tsy testamenta taloha i mosesy iny nanoratra ny 5 voalohany ary ny mpaminany iny nanoratra ny manaraka dikan'izany dia izao aleo izy hiainy baiboly fa rehefa tsy hiainy baiboly izy dia avelao very ary zay no ampianarako baiboly anao androany aza miandro maty very fa nahazo nandeha moa zany Lazarosy sa tsy nahazo bareko ny lalana ay zay maty rehetrarehetra tsisy mahazo makaty dia izy ary le miteny finosilapafamagatsika izy ary le miteny ohatran'le maty le dadabe anay dia tonga taty le dadabe anay dia niteny tamiko hoe finosy lamba famangatsika dia zay tokoa ry adala isany dia nakina namolonany zany natonga ny fifoazana tsy mikasika fataleny zany tsy mahita nay fifoazana mamapika zany nareo ary tsy ahitanay amin'izany satria manino mazava be tsy misy mahazo midiny ety dao vakitsika ny 5:30 fa hoakosy izy tsy ry Abrahama raiky eo fa raha misy miala maty ka makany aminy dia bebaka izy fa hoy Abrahama taminy raha tsy miaina mosesy sy ny mpaminany izy dia tsy etriny izy na dia misy mitsangana maty aza tehiteny i Abrahama manao hoe rehefa tsy miainy baiboly sy ny fampianarana baiboly izy dia avelao very ary dia ny olana milaza azy kristianina ny olona fa fitana satana satria ho izy nahitany dadabe satria ho izy nahitany izy bebe tao vakitsika ireto fiteny reto Korintiana voalohany toko fa 1:20 vakina mafy amin'ny anaran'ny tompo manao hoe tsy mahagaky zany satria satana manino manova ny eliny dia nilaza ianao hoe hitako dadanay fa satana iny fa naka ny endriky dadanao fa ny baiboly dia mampianatra tsisy mahazo miveriny eto
karaha satana miteny hoe filosilamba fa mangatsika baikoliza zany nalanaranao dikan'izay rehefa nanaraka ny baikoly satana anao dia very amin'ny afo tsy mamadika intsony ao a avereny tsara mafy maninona tsara tsy mamadika intsony fa baikoly satana no miteny aminao hoe mangatsika izay fa filosy ozy tamin'ny vatamanjavako za rehefa maka dia tetiteo dia eo amin'ny voay sitany mampatavitavy voay dia ozy izy raha zay zay aloha tsy hanao an'izany e dia ozy izy rehefa tsy hanao an'izany reny reo a za rehefa maty aza malevina pasadrazana agadio lalina be 10 metatra raha vitanareo fa raha tsy vitanareo fa tsy raha eo amin'izay andapasinareo dia alefaso ao dia totofy beton amin'izay tsisy kitikitika ntaolako intsony azonareo tsara sao dia raty zay telemasiteranay satria ny fikitiana an'io araka fampianarana efatsika teo io dia baiko miteny voly da nefa kitika zay ny fa 2020 amin'ny anarany to ko tsy zavatra lehibe tsy akory raha mifanomponkomba mampinovanyena taka manompo famarinana nefa ho araka miasa miany dikan'izay zay zavatra mpaka zay aloha zany mitapany voalohany oharaka ny fahafatesana mbola tsy fiainana mandrakizay io a fa sady katante io fiandrasana le tena fiainana mandrakizay dia mizarano tsara zany le toerana rehefa maty zany ianao a dia na ianao mankanotraka ny abrahama mangatsitsika misy rano na ianao makany amin'ny fiainantsita feminy afo hoe famboany ianao manao safidy ka raha ny safidy ianao fa ho anatratra ny abrahama dia mila mandray amin'ny jesosy dia mila mikony finoana miaraka amin'ny jesosy fa tsy potehana ny finoana dia raha vitanao zay dia vita ny famonjena rehefa iverina ndray jesosy inona ny zavatra mitsana tesalonianina voalohany toko faefatra dia fatelo ambin'ny folo fa tsy tiatsy fantanareo raha nana amin'izay nodomany mba tsy alovanareo tahaka ny safany izay tsy manana fanantenana fa raha inotsika fa maty jesosy sady efa nitsangana indray dia toy izany koa ny tondran'andriamanitra izay nodomany tao amin'ny jesosy iaraka aminy fa izao no lazaina aminareo amin'ny tenin'ny tompo isika izay velika mbola mitendra manam-piavin'ny tompo dia tsy mba hianao izay efa nodomany tsy akory fa ny tena ny tompo no hitavany an-danitra fa fiantsony fianaraka anjely tsy toketran'andriamanitra ka izay maty amin'ny kristy nitsangana ohatr'izay zany le tantara kronolozia fotoany ty sary nataoko ty a dia eto amin'ity fiantomboan'ity zany a miverina jesoa eny amin'ny rao any lanitra fa izao no mahavariana tsy jesosy tsy itsika raha rehefa avy eo zao jesoa miverina tsy itsika ny makany an-danitra voalohany fa iza ny mandeha voalohany indrindra maty rehetrarehetra no nitsangana dia tsika zany le mitangana trazana ino rano misy abovotra amin'izay to tsy any mamanay misy abovotra azonareo zany mazava be miteniny a andininy fa efatra ambin'ny folo fa raha inotsika efa maty jesosy sady efa nitsangana indray dia toy izany koa ny tondraan'andriamanitra izay efa nodomany tao amin'ny kristy jesosy iaraka aminy fa izao no lazainay aminareo amin'ny tenin'ny tompo miara-matitsika rehetrarehetra tsy mba hialo zay efa nodomany tsy akory zany hoe raha miverina zany jesosy aloany iza ny miakatra voalohany indrindra le maty mitsangana dia eo enao mitaza iny eny lasy rano iny eny lasy rano za zay miteny aminareo zao dia natonga ary jesosy rehefa avy eo za tsy mba miana za fantatro ny aleako azo fantoka ny fiainana satria za nanana mpisolo ary tena mpisolo vaika mahery dia za tsy mba deo very zany ka na iza mitsangana na iza tsy mitsangana za tsy matahotra satria ny azo fantoka ny fiainana mino fa ianao kotoy zany ty zany ianao sa tsy toy zany azo fantoka ny fiainana mandrakizay dia rehefa tafakatry reo rehetrarehetra reo a dia andiny fa fito ambin'ny folo ary rehefa afaka zany dia izika izay velaka mbola mitoetra no iakarina ho any aminy eny amin'ny rahoana hitsena ny tompo any amin'ny habakabaka dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika rehefa tafakatry reny zay isika voovay tsika mbola velona mivana ao anatin'izay mpimaso mivay ty tontolotsika ty zay zany le kronolozia averiko tsara miverina mbola tsy fiainana mandrakizay koa io a veriny jesosy a tsangana ny maty
tsika mpitaza fotsiny hovana ao anatin'ireny mpimasotsika da hoary hotoizantsika ny ao anatin'izay miakatra zany reny zay dika sary iny a tsangana alono maty a hovaintsika velona dia miara-miakatra any amin'ny Jesoa any an-danitra fa ity zany fateneniko aminareo manahirana ho ary efa tsy mahay ny olona nefa mahafinaritra ihany koa natao imieza hoy Francis Turbo ray andro dia minereny any ianao le izy mialatsiny raha misy fianakavianareo manahirana neny izy rehefa velona Jesosy tena janaro izy nisy namako fasana dia lasa ny tongotsirany lasa n'le mpangalatra taolana zany fa niambo nitavela teo dia zao izy zany rehefa niakatra any an-danitra ao zany noliny tsisy tongotsira io zany tsy mepitsiny izy fa tsy mahay soratra masy ndaovaka itsika zay avaran-tsoratra masy no mahakasika an'izany Korintiana 3:20-24 amin'ny anaran'ny tompo izao lazaiko rahalahy ny nofo aman-dratsy mahazo mandova amin'ny fanjakany lanitra ary ny fahalovana tsy mandova ny tsy fahalovana le faty maty iny aloha losatsy lo tsy mahazo miakatra any an-danitra azonareo tsara tsy mahazo miakatra any an-danitra iny lo iny ko inona ny mbola hikarakarana an'iny amon'nypinosana an'iny ao zavatra tsy hiakatra any an-danitra kory nandaniny-bola ho finosana dia avy eo andaniny-bola be anaovana famadiana mety tsy mepitsiny ny sasany satria manatena fidiram-bola izy amin'ny lalan'inona le fanomeza iny tsy haiko inona ny anaran'iny bizy lioko iny izy saojazana olo bizy lioko satria manatena ny vola iny fotsiny fa io ho faty lo karakarainao io tsy makany an-danitra zany io aza lany andro mandany an'io zany mahatonga le fifoazana tsy mikarakara zay fatinao any dia mipetrakarany fanontaniana izy inona ny trano dia mifaraiky amin'ny dimapolo raiky amin'ny dimapolo iny zava-mihafa no nambaraka aminareo tsy ho domandry avokoa isika rehetra fa vetivety toy indray mpimaso rehefa maneno trompetra farany dia hovana isika rehetra ay zany ty nofoko ty hovana zany hoe ilay fanahy ho anambona velona io zany ilay fanahy no raisin'Andriamanitra dia omeny nofo tsy mety lo fa tonga dia tsy hita ho azy le nofo io zay le hoe lova azonareo tsara hoe makany an-danitra zany le nofo mety losa tsy makany tika zay tsisy olana mihitsy normal raha raha teny fady-amanjanako hoe amin'ny voyage azonareo tsara normal be tsisy lany fiainana mandrakizay nitaonao iny satria manino dia mazava be ny fahalovana tsy bandovany tsy fahalovana fa ho an'ny matindray ho an'izay matindray lasa eny arininy izy teo so dia sy teny hoe eritreritosika tsy lasa ny eritreritosika fa ho an'izay matindray ka lasa teo tratrany Abrahama tafina nofo vaovao sy taonana vaovao izay tsy mety lo intsony dikan'izay miditra ny fanjakany lanitra ary ve lay lona levina tany am-pasana sa tsy miditra aza mandany andro amin'ny intsony zala ahoana moa le teny ankeo zay aza mandany andro amin'iny nama zay ny zay keo aza mandany andro amin'iny nama aza mandany andro amin'iny fa tsy fankatsy akasitrahan'Andriamanitra izany zay zany aloha fa mbola tsy fiainana mandrakizay ela le fiainana mandrakizay aitsika rehefa miakatra any an-danitra dia izao eny hoe tsara tavely atao tany very mbola misy fiainana eto fa isika makaizy miakatra any ary fotoana no sika any mbola tsy nitsangana maty le tamin'ny fiainatsika mbola tsy natsangana fa mbola any amin'ny fiainatsika izy fa le teo tratrany Abrahama ihany no nitsangana dia miakatra any an-danitra dia mijanona any an-danitra ary fotoana ndaovaka itsika zany apokalypsy 2:24 amin'ny anaran'ny tompo ary seza fiandrianana maro ary misy mipetraka teo amboniny ary nomena fahefana itsara izy ary hita kofana izay notabandolo ny filazanan'i Jesosy sy ny tenin'Andriamanitra sy izay rehetra tsy nekoka teo amin'ny alohan'ny Bibilia na teo amin'ny sary ary tsy nanday marika tamin'ny androny na eo amin'ny tanany ary velona izy ka niara-nanjaka tamin'ny Kristy arivo taona miakatra tany zany dia fiainana tavelena dia azakady nareo raha mamaky ny boky Matio dia misy hoe misy miara-matory ozy izy dia ny anankiray manino raisina ny anankiray manino tavely zany hoe misy tavely eto rehefa tonga zany fotoana hoe be dia be ny olona nanjavy mpiavina nanakely no tsy hitatsony
zany koa na tena katso le hitaketo rehefa manjavy ray olo rey dia raha tavelety anao dia mivera kely fa ianao zay isan'le very lazonareo tsara tsy nanamafy misafidinao ianao zany androany dia anisan'ilay very ianao raha izay no mitranga ao anatin'izay vakikely apokalipsy toko faharoapolo andimy faheniny sambatra sy masina izay manana anjara amin'ny fitsanganana voalohany ny atao hoe fitsanganana voalohany dia le fitsanganana nitantaraiko anareo teo le lasa tany amin'ny inony dizy teo teny tatrany abrahama ireo tsy mba anana ny fahafatesana faharoa fahefana fa hompisoron'Andriamanitra sy Kristy ireo ary ara-manjaka amin'ny arivo taona lasa zany tsika dia antsika arivo taona janona janona toy izy antsika ray manaraka izy zany tsika miseho amin'ny eksarina izy niakatra tsika manjaka arivo taona eto mbola misy zava-mitranga ary misy ady be io le tantaraina hoe Armagedona ary rehefa miseho io Armagedona io niliko tsy misoratana fa zato inona koa ny manoratra an'izany momba ny fahaverezana eto an-tany dia misy ady mafy be ozy io atregatega ny raha zay le Armagedona fa itsika amin'ny fotoana io zako mety dia mitsikatsika eto sa miaraka tsika tena miaraka so dia mba izay mivady resa tsika rehetra mihitsiny dawabritiya kara tsika rehetra miaraka aminay amasytsika any amin'ny fotoana io ary taveleno misy ady be eto amin'izany fotoana zany misy ady be tsisy ohatry zany zay ho ny Armagedona misy ady fifamonoana fijaliana ao anatin'izany ary zany ohatra mivaribariana ihany ty efa ady tsisy fijaliana so dia efa mba haika io maro inona zavatra mitanga apokalipsy toko faharoapolo andimy voalohany ary indro fa nisy anjelonidina avy tany an-danitra manana fanalahidiny lavaka tsy hitan'olo sy gala lehibe any an-tanany dia nosamborona ilay dragona izy dia menarana eto ny devoly sy ny satana izany ka namatitra azy arivo taona eto indray zany dia misy famatorana arivo taona eto an-tany fa tsika amin'io efa miaraka amin'jiso mbola tsy fiainana mandrakizay io fa mbola inona fotsiny dia misy miteny zao eny izy zany eto zany misy famatorana arivo taona fa tsika kosa any ambony any manjaka miaraka amin'ny Kristy fidy arivo taona toy izy antsika indray rehefa andeha tantara ao ambadik'izay apokalipsy toko faharoapolo andimy fahadimy fa ny sisa maty tsy mbola velona mandra-patapitsy ny arivo taona izany ny fitsanganana voalohany fa ny sisa maty dia tsy mbola velona mandra-patapitsy ny arivo taona zany hoe le maty ka lasa taiza moa io eo amin'ny fiaina tsy hita mbola tsy nitsangana fa le maty lasa teo tratrany Abrahama ihany no malikony no mitsangana zany hoe ato zany misy maty mbola tsy nitsangana dia eto zany isan'le ady arivo taona dia tsika amin'ny fotoana io efa milamindamina tsara dia ny tratrany Abrahama tapitra ny arivo taona reto le olona tamin'ny fitsanganana voalohany avy ao tratrany Abrahama sy isika ilay nivana tao anatin'izay mpimaso montsy dia nanjaka arivo taona tsika tapitra le fanjakana arivo taona zany reto misy vanim-potoana tena miady varotra n'Andriamanitra makamoay ianao za tsy menatra amin'ny telo maro satria miangatra Andriamanitra misy karazan'olona vonjena fotsiny nananitra farak'izay adala teo sisy nareo tena tiako zany izy reo olona reo dao alivakitsika ary te ary rehefa tapitra ny arivo taona dia hovahana satana ho afaka amin'ny trano maizina ny toerana tapitra izay ny arivo taona dia mivahany satana io fa mivahany satana fa inona koa zavatra amin'ny trano ary ny ranomasina dia namoaka tamaty tao aminy ary ny fahafatesana sy ny fiainantsita namoaka ny maty tao aminy voaka amin'izay ny maty tao amin'ny fiainantsita sa tsy nivoaka nivoaka kinakaizy namoaka ny maty tao aminy dia nitsaraina araka ny asany izy nandalo fitsarana amin'izay inona vokatr'izay ary ny fahafatesana sy ny fiainantsita apokalipsy toko faharoapolo andimy efatra ambin'ny folo ary ny fahafatesana sy ny fiainantsita dia natsipy tany amin'ny fariafo izany ny fahafatesana faharoa dia ny fariafo ary raha misy tsy hita voasoratra tao amin'ny boky ny fiainana dia natsipy tany amin'ny fariafo zany hoe nalaina ihany zareo na ka ao amin'ilay fiainantsika misy inona aloha tao
misy afo be dia mbola natsika any amin'inona koa lozy tiaza manapa-kevitra ny androany tiaza manapa-kevitra ny androany dia ho hitanao ny adioanao raha manily ianao mivoaka eo tsy mampitahotra amin'ny resaka an'izany sao dia ho tsitsinareo hoe moromoromo paster zay tsy toko tena mpahafantariko marina fa izao miainga any amin'ny afo be nao dia tsika any amin'ny afo be ozy izy le namana izay na mpianatra maro to ihany mitaza any mba miova toerana fotsiny fa ka samy be afo natatsy amin'ny fiainantsika narakany amin'iny tena tsy mpitany zareo fa eo amin'izay ary le tantara anankiray navoaka ny very ka nanefany amin'iny afo be fa eto amin'izay le tantara anankiray ahitantsika azy romanina toko faraiky ambin'ny folo ndorangatsika miara mamaky an'ity miangatra oaly any misy olona tsisy ilana azy fa voavotsy misy miangariza oa izy dia zarizary ndaova kitsika miara mamaky tsika ty romanina toko faraiky ambin'ny folo andiny fadimy amby roapolo ty amin'ny narana tompona hoe mandrapiditsy ny afenony jetilisy iza zany miditra ao amin'le arivotoana voalohany-dritra jetilisy fa rehefa tafiditsika ka feno ny trano dia zay vao jerevana amin'izay ny israely zany hoe ny jiosy pure zay zany tsy mino mihitsy dia hoe jiosy ny malagasy aza mba midikizo amin'izany fa raha tio ianao ka tsy izy tokoa dia nefa nanantenan'izany dia aiza ny afaranao fahaverezana dimy favalao amin'ny fahaenina roapolo ary amin'izany dia hovonjena avokoa ny israely rehetra ny israely pur sang dia hovonjena avokoa na ny farany adala na ny tsy mino an' jesosy ary zay ny mampiangatra an'andriamanitra dia ndraindray atezitra ty nao raha miangatra fa maninony reny tsy nandray an' jesosy zao zany ny zavatra teneniko anareo tsy jiosy zany malagasy dia mandeha nanao conférence tamina olona miaraka ny anankiray zany manao hoe jiosy malagasy dia zany manao hoe tsy jiosy malagasy dia nampitovy vitadinykanga aloha zay lany tao amin'ny trano fisaina inona ny méthode fa tsy mety raha vo tsy mitovy ny méthode-tsika dia ozy izy namaritra amin'le méthode méthode tena hitako ozy izy dia étymologie nanamboatra kolona mihitsy amin'ny angatoko zany ny atao hoe méthode étymologie dia izao miainga amin'ny fototry ny teny dia lasa izy zany nanazava ny jigasy dia jiosy satria be dia be ny teny gasy ny avy amin'ny teny jiosy ohatran'izao dia ozy izy dimy minitra izy ny teny afapo ianao dia zao zany teneniko aminao frantsay zany ny malagasy nioraka daholo ny olona dia avokoa ny teny dia revokoa rety teny rety fa avy amin'ny teny frantsay latabatra seze tiapitra ny teneniko teo daholo le avy amin'ny teny frantsay karatsy raha étymologie ny tondratsika azy dia frantsay tonga azy ka maraiky fenao fa frantsay gasy iotrano izy tapitra ny conférence satria resisika izy ny teny fidiny méthodologie étymologie eo azonareny hoe zavatra tiako teneny dikan'izay iaininao io tsy hoe mitovy amin'ny teny hébreu teninao dia jiosy ianao aza manaiky fitany olona fa fitaka ataony devoly zany mba hanekenao fa jiosy ianao etsy andray an' jesosy manantena famonjena botsy rehefa tonga nefa zany ka tsy jiosy ianao very ianao sa tsy very kotsanao mandray an' jesosy aza lany andro amin'izany ahoana ozy izy ary amin'izany dia vonjena avokoa ny israely rehetra araka ny voasoratra hoe ivoaka avy amin'ny ziona ny mpanafaka ary ampialina raha tsy mpanahy amin'ny jakoby izy ary zao ny fanekeko aminy raha manaisitra amin'ny fahotany ao raha ny amin'ny filazantsara dia fahavalo izy fahavalo ny jiosy satria ne ny hébreu ny israely ihany neka tsy nandray an' jesosy tompo sy mpamonjy ka raha filazantsara no amakino amin'ny fiainany dia fahavalontsika izy kanefa ahoana ozy izy fa raha ny amin'ny fifidianana kosa dia malala izy ny amin'ny raza ay izy zany malala an'andriamanitra foana satria misy fifidianana tany amin'ny dia aza miady vitana amin'iko ndao ary tavitra ny arivotoana zay fitiniko ny fahataperany arivotoana teo tsika efa tany arivotoana navoaka le maty tao amin'ny ino izy teo
fiainantsika dia natsipy any amin'ny fary afo a zany hoe afo be miampy afo be dia nalaina kosa tana dia nalefa tany a ary jiosy a nakary dia tafaraka tamintsika tao iza zany tafaraka tany an-danitra amin'ny fotoana io ny fitsanganana voalohany isika io a efa nena rivotoana tany fa ty amin'ny farany rivotoana voareniko jiosy miaraka amin'le satroka ny lambalamba fafy manahaka antsika eo ihany koa ao anatin'izany vity zany dia inona mitrany zay vao anomboka ny fiainana lava dia azavaiko fa maninona ny lava be ohatry zany ny fionana amin'Andriamanitra ray a dia tsy maintsy mandalo seza bebebebebebeko dia vodio tanteraka zay vao azo miona ray tsy mahazo miona amin'ray zany ianao fa iza ny miona aminao nandritran'izay vanim-potoana zay Jesosy no miona aminao fa tsy ny ray ny fionana amin'ny ray zany a amin'ny fiainana mandrakizay io vao tena mahita azy ianao fantalohan'izay rehetrarehetra zay Jesosy no miaraka tamintsika fa tsy ny ray vakiko aminareo ary apokalypsy faraka ambin'ny volaika amin'ny roapolo ndao nareo mamaky azy amin'ny anaran'ny tompony nanao hoe Cristo. Sai isso. Putena, sai que tá aqui. E vai lá saber minha filha, me devolve no fogo, né? Tem raft que tá aqui, tem ir, faz de nada. Mura, sai de tarde, vou só andar para o se quer uma nada, no futuro. Miaraka amin'ny Jiosy dia midina nakamiterany tany dia eo vao manomboka ny fiainana mandrakizay lava be eo vao tena manomboka ny fiainana mandrakizay ary nareo feo avy amintseza fiandrianana manao hoe ino ny tabernakelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona io le Andriamanitra io indro ny tabernakelin'Andriamanitra eo amin'ny olona ny atao hoe tabernakelin'Andriamanitra zaho ohatra ny tsy tiako le diketeny taberna kely ohatra ny lasa hoe misy ny taberna kely dia misy ny taberna be fa avy amin'ny teny hoe tabernakle izy io ohatra ny tsy tiako mihitsy le dikeny hoe taberna kely mara ohatra ny manambany zavatra tsisy lanjany zany za tia diketeny a zay ny tiavako etymolozia tia diketeny a dia ohatra ny tsy tiako loatra taberna kely io ary nareo feo avy amin'ny fezafiandrianana nanao hoe ino ny tabernakelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona ary izy toetra eo aminy fa inona moa le atao hoe tabernakely le atao hoe tabernakely dia izao tenin'Andriamanitra ka rehefa miseho eo aminao Andriamanitra hiteny mivantana any amin'ny tapitra ny arivotoana vao hitanao ny Andriamanitra ray io a zay ianao vao hiteny hoe ary toetra nieritreretako azy hitarian'Andriamanitra nieritreretako hoe manao malabary fotratran'ny paskira dia mikiraro maro zay ianao vao tena hita hoe ito le reality le ray no tompoiko io atraminy zay fa mialohan'io Jesosy ny mahatonga Jesosy niona tamintsika tao anatin'izay vanim-potoana lavabe zay dia izao préparation amin'ny fionana amin'Andriamanitra fa tsy miona hoana fatany ianao rehefa miona amin'Andriamanitra io fa fiandrianana manao hoe ino ny tabernakelin'Andriamanitra dia eo amin'ny olona ary izy toetra eo aminy ary eo amin'ny olona ary Andriamanitra no toetra eo aminy dia ho Andriamanina zay vao mahita ny raitsika te hitany ray tena te hita ny fanapahan-kevitra ao aloha fikiro dia tazoro dia aza hialana intsony fa raha vao hialana ny fanapahan-kevitra ao aloha io dia ho hitanao fa very daholo ho an'ny